Vaovao amin'ny fanatanjahantena iny fa raha sendra teny an-dalana teny ny mpanao gazetinay androany dia mba nanontany ny olona mahakasika ny fotoana mety andehanana any amin'ny volana. Ny fanontaniana napetraka dia hoe amin'ny atoandro sa amin'ny alina no tokony hiakarana eny amin'ny volana. Samy nanana ny nambarany moa ireo olona sendra ny mpanao gazetinay androany. Eo rarantsika indrindra izay fanadihadiana izay. Isaky ny inona no tokony ho rehefa ilay ho any amin'ny volana, amin'ny andro atoandro sa amin'ny andro alina no ahafahana maka? Amin'ny andro atoandro. Inona ny antony itenenanao amin'ny andro atoandro? Amin'ny andro atoandro izany ny olona no mandeha dia tokony hoe amin'ny andro atoandro ihany no tokony ho akehina. Fa ilay mankany amin'ny volana ireny inona no tena fotoana mety, amin'ny andro atoandro sa amin'ny andro alina? Mankany amin'ny volana ein! Mankany amin'ny volana toa ohatran'ny départ an'ireny toa ohatran'ny amin'ny hariva. Inona no mety hoe antony mahatonga izay raha araka ny fahafantarana azy? Sarotra aloha ilay hoe hilaza an'izay satria izaho tsy manam-pahaizana manokana momba an'izay dia izay no fa hitako fotsiny amin'ny vaovao dia izay. Inona no tonga an'ilay hoe amin'ny hariva no tena hanao izay? Ny hitako amin'ny télé ohatra hoe iny miainga ny sambon-danitra dia hoe hariva izy miainga. Ary araka ny eritreritrao inona no mahatonga an'ilay safidy hoe amin'ny hariva izy izany vao hiainga? Mety izay no mampetipety amin'ny manam-pahaizana angamba. Amin'ny hoe amin'ny fotoana inona no tokony andehanana any amin'ny volana, amin'ny atoandro sa ny hariva no tokony manino? Andehanana any amin'ny volana. Maraina angambany. Fa maninona no tokony hoe maraina? Tsy haiko e, tsy voavaliko ilay izy. Dia maraina dia amin'ny firy? Amin'ny 6? Sa amin'ny dimy? Aminao, amin'ny fotoana inona no tokony andehanana any amin'ny volana, maraina sa ny atoandro sa ny hariva? No tokony andehanana any amin'ny volana. Andehanana any amin'ny volana, maraina sa atoandro sa hariva? Tokony hariva ka. Tokony hariva fa maninona no tokony hariva araka ny hevitrao? Tokony hariva satria hariva ny volana no mipoitra hita tsara, izany no tokony hatao izay ilaina any aminazy any. Ny hariva amin'ny firifiry eo? Tokony hariva ohatra ny hoe any amin'ny 7 any izy dia tena hita tsara mihitsy ny tsara. Dia amin'ny firy ny? Raha ohatra hoe niainga tamin'ny 7 izany izy ianao dia amin'ny firy no tonga any? Amin'ny firy? Tokony adiny firy? Tokony adiny firy tonga any ambony any? Tsy ho any amin'ny efa vers any amin'ny 10 heures de temps any ve izany fa. Araka ny eritreritrao raha amin'ny fampianesana ny andro volana ireny, inona no tena fotoana mety tsara anaovana azy, amin'ny andro atoandro sa amin'ny andro alina? Mankany am-bolana? Tsy amin'ny andro alina. Inona ny mahatonga anao miteny hoe amin'ny andro alina ilay izy? Satria amin'ny vola izany amin'ny alina izao vao mazava. Dia raha araka ny eritreritrao mety hoe mety ho adiny firy eo no tonga any amin'ny volana raha ohatra ka hoe miala amin'ny andro alina izay, amin'ny firifiry no tokony haleha izany dia amin'ny firy no mety ho tonga any? Dia amin'ilay adiny fiainana iny izay indray izay indray aloha tsy dia fantatra. Fa tena hoe ilay amin'ny alina izany no tena fotoana tsara indrindra? Ilay amin'ny alina no tena fotoana tsara indrindra. Fotoana inona no tokony andehanana any amin'ny vola, no tokony andehanana any amin'ny vola, ny maraina sa atoandro sa hariva, araka ny eritreritrareo? Tokony mba mandeha maraina. Fa inona aloha maraina? Maraina mba mazava izao ilay andro an, dia mba hoe tonga any tampony any izy efa mba andro maizina rehefa any. Izay ny eritreritro aloha. Dia mety tokony hoe adiny firy eo raha miainga tsy maraindray dia tokony tonga any dia mety adiny firy? Fa mety izay iray ihany araka ny fahafantarako azy aloha, tsy misy hoe sa 3 mois mihitsy ara, misy arakarak'izay. Arakaraka ilay sambon-danitra ihany koa. Raha ho anao manokana dia anio atoandro sa amin'ny hariva no Na aloha amin'ny alina dia ny atoandro e. Mba hafa izany ilay hoe mandeha mazava e. Mazava izany na ny eto miala eto amin'ny tany izany. Dia tokony adiny firy eo eo izany? Fahazahoako anazy aloha mety hoe amam-bolana eo, tsy haiko. Inona ve no mahazaka tonga any Dia any amin'ny sambon-danitra misy an'ilay ohatran'ny hoe sambon-danitra hoe miala hoe ny any Amerika moa izao ohatran'ny hoe miala teto dia afaka amin'ny volana marsa izao vao hoe miverina eto ambonin'ny tany indray izy. Izay aloha ny fahazahoako anazy. Dia amin'ny fijerina azy manao ahoana ny lalana eny moa? Lalana? Lalana aloha dia tena izay fahazahoako indray angamba mety tena tsy haiko loatra izay. Basy basy sa hoe zavatra mazava be. Mety hoe ratsy ve angamba sa manao ahoana? Eh, mety ratsy izany fahazahoako azy aloha. Samy nanana ny heviny tokoa ny olona fa raha ny marina dia azo atao ilay mandeha eny amin'ny volana na atoandro na alina satria dia eo foana ny volana fa tsy hoe rehefa atoandro dia tsy hita izy dia any amin'ny sarotra ny fandehanana any. Izay no manakatona ny fampahalalam-baotsika tamin'ity alina ity ry mpijery hajaina. Isaorana isika teny an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Manome fotoana ny sampona fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra anaty rerany rahampitso indray. Diana kosa dia metraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.